Taranja tenisi ambony latabatra tanterahana tetsy amin'ny kianja mitafina koron-drano nandritra nanomboka ny lakamisy teo ny farana andro any ny fiadinan'ny tompon-tahakan'ny Madagasikara teo amin'ny taranja tenisy ambony latabatra natratra 57 ireo mpandray anjara tamin'ny fananana nandritra ity fanandian'ny koa no ifantenana ireo mpilalao izay andrafitra ny ekipa pirenena hiatrika ny lalao nosy amin'ny taona 1950. Tutusa umalela tete mni kianza mtafu na kurundrani ni fedina ni topudaka na Madagasikari wa mtaranza tenisi ya mbuni la tabat. Rateo mnifugata tia nisungade ndio pila lawa fia mkiliba ni akasia. Lasa nijirewa fukun metal fulamena telu teo mni ulru miarak la asfavi ar ni tubla mixt. Pandayanzara misa timapulsu tel njatu afia mnilikipartra fitu analamang, antsananan, alotomanguru, vaknakarat, machiatambuni, amurumani, poeni. Nuniat kia itifan nanana nationality. Nambarany tale teknika nasionaly dia mandritra ity fifaninana ity no itiliana ireo mpilalao andrafitra ny ekipa pirenena malagasy hiatrika ny lalao nosy izay atao atsy morisy amin'ny taona 1950. Mizara roa ny fifaninanana ho an'ny sokajy senior lehilahy ifaninana ao amin'ny sokajy ahy ireo mpilalao 50 voafatina tao ariny ny kriterium nasionaly. Ao anatin'ny reto mpilalao 50 ao amin'ny sokajy A ireto no andrafetana ny ekipa pirenena ho an'ny lalao nosy. Marina fa pilalao enina lahy sy enina vavy no hiatrika ny lalao nosy atsy morisy amin'ny taona 1950 ho an'izany taranja tenisy ambony latabatra izany. Misokatra ho an'ny senior rehetra kosa ny fananana eo amin'ny sokajy B. Toy izao ireo vokatra ateo amin'ny olon-droa miaraka. Teo amin'ny santarika lehilalo dia zareo avy eo amin'ny Jovena no voahositra ho tompon-tahakan'i Madagasikara raha efa nandresy ny akasia tamin'ny fandresena telo no ohatra. Teo amin'ny santarika vehivavy dia ny akasia no nandresy ny Zeko Sport ny Moramanga tamin'ny fandresena telo no roa. Teo amin'ny olon-droa miaraka lehilahy kosa indray dia Ilisiano sy Tako no voahositra tompon-tahakan'i Madagasikara avy eo amin'ny akasia rehefa nandresy any Lino sy Itokina avy eo amin'ny Jovena. Teo amin'ny olon-droa miaraka vehivavy kosa indray dia Iarena sy Natasa no narombaka ny anaram-boninahitra mahatompon-tahaka an'i Madagasikara avy eo amin'ny akasia rehefa nandresy ny Santatra sy Aina avy eo amin'ny Zeko Sport ny Moramanga. Eo amin'ny olon-droa miaraka lasy vavy kosa indray na ny double mixte dia Isetra sy Arena avy eo amin'ny akasia no nisalotra ny anaram-boninahitra mahatompon-tahaka an'i Madagasikara rehefa nandresy ny Hery sy Anitra avy eo amin'ny Arixa avy eto Analamanga.